Mamerina ny araba toko lasy tompokovavy ary manasa antsika anaraka ny vaovao atoandro ny televiziona malagasy izao atoandro izao. Nosalorana maroboninahitra commandeur de l'ordre national i Raoul nametraka izany ny ministre ny kolotsaina Mirai Rakotomalala no toy ny ministre ny rano Mirlanto Andriamahazo ary ny sekretera mpanjakana misahana ny filaminana anatiny organisme Rakotomianta Arzaka. Amin'izao ora itenenanay izao no hiazo anatsirabe ny razana andrasana ao Raal mialohany hitondrana azy any Ambatofinandrahana. Hoarantsika miaraka amin'ny Riva Ravaonarivo sy Lucien Andriatsoa eto ny momba izay anio anatin'ny vaovaoantsary anio alina fa andelo iverenantsika ny nandraisana azy tetsy amin'ny lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena avy amin'ny Tomasina Omaly tamin'ny fitoratra sasany. Tamin'ny fito sy sasany ariva no nigiatona teto amin'ny lapan'ny fanatanjahantena ny razan'ny tompokila Raolina. Mpanakanto malaza maro teo anivon'nosy no nitsenany cortège ary nibatany razana niditra tao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena. Izany rehetra izany moa dia narahany Iratsiniato. Namangy teto ny mpikambana teo anivon'ny gouvernementa notarihan'ny ministry ny raharaham-bahiny, ny ministry ny kolotsaina ary ny ministry ny fizahantany. Itoy tamin'ny famangina izay nataon'ny mpanakanto marobe ary teo ihany koa ny famangina izay nataon'ny tarika mahaleo. Dia tsy andanin'izany dia naneho fisaorana ombieniombieny na ireo tany Tomasina na ny teny an-dalana ary indrindraindrindra ireo izay tonga ny dodododo teto ny solotenany fianakaviana izay ny teny. Tsy no adinoany ihany koa ny nakasitraka ny fitondram-panjakana eo anivo ny fahefana avy ny tetezamita sy ny manam-pahefana maro izay nandray ny andraikiny ravonitranga izany vona izany. Rakotr'olona maro mpiondana sy mpakafy ny tarika mahaleo ny lapan'ny fanatanjahantena tamin'ity takariva ity ho fiaraha-mioro farany amin'ny fianakaviandra olona ao amin'ny tarika mahaleo. Fa nanana ny nampiavaka azy manoka ny Raoul tao anatin'ny tarika mahaleo na teo amin'ny feo na teo amin'ny fomba famoronakira na teo amin'ny karazakira nokaloiny na ny fomba firesaka ihany koa mitahiry fatsiarovana maharitra ho an'ny mpankafy ny tarika mahaleo ireny rehetra ireny araka ny tatitra hoentin'ny Bertrand Ranaivomanana Lantre be Mananjary ary Ivony Sosinay. Mia maizini zizane Siti lai masuandro Mia maizinani tani Yova uvani tuetano Ni fumba fira tunsimlam nam nifeo ambani mitory fahamatorana no mampiavaka ny Raolina tato amin'ny tarika mahaleo. Mazana ny ravetesiny no mamaky bantsilana ny tsirariny sy ny zavatra tsy mety eo amin'ny fiainana andavanandro. Misy mpanga be anankiray eo aminay zany e, mihina fa izy kosa mpamorona, ny mpihira, ny mpiteny zany. Akoatra ny maha-artista azy amin'ilay hoe mazokinay azy zay Raolina koa mahita lavitra be, anisan'ny anjara toerangeza be angamba hoe tonga amin'izao toerana izao zay. Maro ny olona nalahelo tamin'izao fahalasana amin'izao kanefa nahatsiaro ihany koa ny zava-pita ny Daraolina tao amin'ny tarika. Azo atao hoe fahampangana tahaka ny nalasana ngiavi koa ny nalasanany satria anisan'ny nanandratra avy zany atao hoe kolotsaina malagasy zany tarika mahaleo tsy teto toerana ihany fa naneran'izao tontolo izao. Raolina tavaraka tany Bucaresty sy ny zandrika tany Romania de ohatra matsiary nahitako azy farany zao va ny teny nala mahitsy fafantarako azy aloha izy ngamba ny zoky indrindra amin'ny tarika mahaleo e. Zareo zany ny artiste voalohany andeha tamin'ny télévision tamin'izany tamin'ny taona firy taona fito ambinimpolo valo ambinimpolo sivinjato sy arivo tany hoany zany. Satony an'ireo mpankafy mahaleo ho an'ny tapitrisany eto Madagasikara ireny ny anontsika teo ireny. Raha simba ny tontolo vavolano ilainy volano izainy
Fa eu umreu gazete vorrei ni fan televizion na Malagasy tamin'ity andro an'ity kosa dia ny mikasika ny nahatrarana karana dia ny vato ny kasa anorana volamena raiky lao sasany antsokosoko ny raharaha politika ny kinosika ny fikaonandoam-pirenena sy ireo ankolafy telo ary ny fanomezam-boninahitra farany natao andra olona tetsy amin'ny lapin'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Ireo no vaovao nasongadin'ireo gazety vorrei androany fitininy miora ary ny